Raha hiverenina kosa ny zava-nitranga tao amin'ny oniversite amin'ny Mahajanga dia tokony ho saziana ilay mpitandro ny filaminana nitifitra nahafaty mpianatra tao amin'ny oniversiten'ny Mahajanga raha ny fanazavana nentin'ireo olobe ao an-tanàna mitakiny ananganana farak'izay aingana ihany koa ny komity anadiady ity raharaha ity izy ireo. Sahala aminana saziana ny filohan'ny oniversite anambondrona ao amin'ny Mahajanga Andriamatoa Rabezaza Ferantoanina dia tokony ho saziana ihany koa ilay mpitandro ny filaminana nitifitra ka nahafaty mpianatra araka ny hevitry ny olobe avy ao Mahajanga sy Sofia izay ahitana ny pastera tendrazana Rivelo Emmanuel. Tokony hatsangana arak'izany ny komity mpanao fanadiadiana iraisana mikasika ty raharaha ty. Ahoana no andravina ary andravonana ahoana no anamboarana ny afantarana ny marina ihany iza ny tompona andraikitra zay eny no azonontsika miarina sy manao zay tokony atao mety ho an-tananantsika sy manifirenyntsika faharoa dia manangana komity na commission itsifika sy anadiady ny momba ny fandrarana ao amin'ny oniversiten'ny Mahajanga ka hitana solotena avy eo amin'ny ray aman-dreny ny mpianatra mpampianatra mpandrara ao amin'ny oniversite zany ary mpitondra fanjakana satria samy resaka de tsy fantatra tsony ny zavatra hita dia hoe be dia be loatra ny tsafo ka mba tsy anosorapotaka fahatany ny tsirairay sy tandovana ny hasiny sy ny aja ny oniversite sy ny tsirairay a zava-dehibe ny afantarana zany dia ty mampitondra ny afatra koa satria vavolombelona mpitondra teny mpitondra afatra dia hoe avy amin'ny ray aman-dreny dia hoe ampiarana mpitany filaminana tokony andraikitra eo antoerana nampitivotra koa ny sazy miatra ny filohan'ny oniversite satria ny tena olana amin'olona alohany zany oniversite zany ny olana avoaka ny Mahajanga dia hoe sambany tamin'ntantara Mahajanga nisy fitsirana mpianatra ary fanenjehana mpianatra mitsirina efa nidina tany amin'ny Mahajanga ry tolobe nijery akaiky ny toetra raha ary efa tafaresaka tamin'ny tompony andraikitra isan'isany na mpianatra zany na ray aman-dreny na mpitandro ny filaminana ihany koa ny fampidiniana tokoa no vaaolana.